fokotany fiadanana troazaliny ny dimapolo isanjato ireo anarana voasoratra ihany no tafaveriny eny amin'ny fokotany. Air Madagasikara no foanina ny mpitondra hatramin'ny anarany. Ambolokandrina roa andro tsy nisy jiro, raikitra ny grevy. Manatitra ny arabatombo kilasy tongovavy tonga soindray ato anatin'izao fotoana ny fampahalalam-baovao izao. Ampanajana sy ampitiavana no anasananao anaraka ny antsipirim-baovao hatramin'ny farany. Vaovao manodidina ny fifidianana no manakafatsika ny fiarana amin'ity alina ity. Ora roa latsaka teo no nijanonana teo amin'ny fokotany nanosana Iandriambola iray amin'ireo fokotany 420 mandrafitra ny boriboritany fahadimy. Maro ny fitarainana sy tsy fahatomombanana tsikaritra, tsy manana valiteny mifanaraka amin'ny olana isan-karazany akory. Ireo tompon'andraikitra eny fotony manabaribary fa anaty tsy fahatomombanana ary tsy azo heverina fa angarara ny lisy-pifidianana hoy ny solombavamboaka ny Madagasikara voafidy ao amin'ny boriboritany fahadimy raha izao no zava-mitranga. Nidinay fotony niaraka tamin'ireo mpikatroka tiako Madagasikara ao an-toerana ity olom-boafidy ity nanatanteraka ny toromarika nomeny Front National ny Antokotimo. Afitra Sondrebe Simano Randria Malala. Amin'le fansoratra anarana nefa za tsy diniko le nitondra ny anry dia tsy hitato nefa le anarako mahagaga ka mety mino zany fa matozy zany satria za loham-pianakaviana automatika zany mety tsy ao daholo zay. Dia anka tiany menao analo dia ty zao jerevako aloha dia tiany tsy ao afaka ampidinao anatin'le lisitra misy fitaraina fa zanako afaka hoentina koa nikaratra ny dia marinina ato. Matoa ty entina dia efa soratra taloha hitanao ty soratra ty hoe natao hoe fitarainana dia ty misy soratra atao hoe ty ATT ty ny olona mbola tsy nisoratra anarina mihitsy fa ty efa nisoratra anarina dia mitondra an'ity izy dia raha tsy tafiditra izy dia averina dika dia ty hitanao ty mijanona ty dia ty mijanona ty aminay dia mena vaovao indray ianao avy eo. Le siny mitovy be dia be zany mba tiana anontany iny. Kotsaka lelo izany tsy haiko iza nandray andretra. Ty efa misy tanareo ny formation hoe raha ohatra hoe tonga ny ray aman-dreniny dia manao sinizy eo ambany dia asiana anarany eo ambany. Afaka mametraka fanontaniana aminareo hoe misy vetivety azo fantatra fa miasa anisany tiana seho anareo teo tiana lany sara nisy olona zany misolo tena nilay fianakaviana izy anareo teo mamany nandeha teo zay mahatonga le soni efatra ireo mitovy dia nitondra procuration ary ve zany le mamany satria matoy nanao soni teo na nisy procuration na tsisy dia tiana io fantatra hoe retsy olona reto zao nitaraina taminay teo reto izy reto tsisy hafa amin'ny velively mihitsy ny azy dia nefa tsy mety ianareo amin'ireo fanamarinan'ny lisitra zany na ny fianakaviana olona ao an-tranony nefa tamin'ity ianareo nety dia hoe inona le toromarika tena omeniny avy any amin'ny CNI zay zany no tiana io fantatra aiza le numéro hoe afahany mampita amin'ilay vahoaka hoe zao le zavatra takiana le marinamarina ato raha ohatra hoe mitondra nyity izy entiny daholo dia manao izy apetaka eo amboniny sy ny sonian'le olona mitondra dia asiana ny anarany dia numéro karapanondriny zay information azonay fa raha ohatra kosa ity tsy afaka anaovana anina mihitsy raha tsisy procuration le misoratra satria tsy maintsy sonian'le olona ny eto dia raha mitondra procuration izy dia afaka amin'izay dia ampaingotra eto le procuration ampaingotra eto le manao fitarainana le olona fa tsy tafiditra nefa izy nisoratra anarana dia tsisy taratasy fanamarinana omenareo ve le fitarainana fa nanao fitarainana marina le olona ahoana ny afahan'le olona manaraka an'izy rehefa aveo fa nanao fitarainana izy efa nisoratra izy fa tsy tafiditra izy dia zay le takina le sosina zone tamin'ny voalohany aiza le fanamarinana menan'le olona fa dia le sosina zone avy amin'ny tiny rehefa aveo izy ka arotsaka tsy tafiditra indray dia inona ny zavatra mesure raisin'le nareo zay zao tsy voavalinay foana sao zay fanontaniana zay lokoa tsy voavalinay zao zany kalakely ty teto mitondra n'ilay takelaka mavomavo ry izy dia nijerena na marinina ny anarany tsy tao dia tokony atao izy ianao teo après anty areta azy ty manao fitaraina anato izy dia soratana vaovao ato ireny anarany
zay zany azony atao na ndray izy tonga de mitely za ozy mbola tsy soratra anarana tsy aseho an'ity mavomavo ty tsy aseho andry foza za soratra anarana mbola afaka misoratra anarana izy satria zay zao tsy mahafantatra hoe zay indrindra maty io manko zao zany le misy zay tsina tsy mahafantatra hoe soratra izy fa very le izy de mety hiteny aminay zay za mbola tsy nisoratra mihitsy fa tsy mitondra le sosina zona izy de mananjo izy isoratra ato anatiny ty raha ohatra tsisy satria tsy fantatra hoe tsinona hoe ahoana fa adiny ray latsaka kely teo zany zay satria tsy mora moa le manao zavatra amin'ny lafiny anankiray tsy amizy atsy ny olona tsirairay zany amin'ny asa ataony fa naizanaty zany ary moa petsaka ihany ny zavatra atao hoe manahirany tena fandanimpotoana l izy sady fandanimbolan'ny fanjakana nefa vahoaka madinika efa mijaly sahira zay le izy misaviritaka ny sainy maro amin'ny fomba fiasa sy ny toromarika mahakasika ny lisy-pifidianana vonjomaika avy eny anivon'ny seni tsy madio ary tsy mangarahara ny lisitra hoy ny solombavim-baoaka voavidy teny amin'ity boribory tany ity mahagaga le izy fa hoe tsy mitovy a na ny toromarika azony sy ny baiko azony napetraka taminy de maninona ny misy fahasamihafana baiko ohatrany any soavy masoandro aty ananisana any anala mahitsy any amina faritra maro eto amin'ny boribory tany fahadimy nefa fiofanana tokana natrehanareo ary raha izao a sarotra ny ino sy atao hoe ankatoa izao lisitry ny mpifidy a ohatry ny hita eto nanosany zao fa tena hoe kitoto tateraka mihitsy la izy tena mitodika any amin'ny seni mihitsy ary tompona ndraikitra voalohany ny seni foibe amin'izay ny vaomera lazaina fa maleo tena mikirakira sy mikarakara fifidianana io ary miprofo sady fa tsy mandeha amin'izay laoniny izay fandravetana rehefa manana olana kely ataoko hoe tsy hitako izay sarotra amin'ny famana azy a nefa de tena fa tsototra tanteraka sady a ireo le sele ireo anankiroa ireo de dikan'izay a raisinay ho tompona andraikitra ianareo any amin'ny seni foibe ianareo anivon'ny CED ny anivon'ny distrika izany miovaova ny toromarika manapirofo fa kitoto ny fomba fiasa amin'ny fanavaozana ny lisy-pifidianana ireny ny zavanitranga eto Antananarivo renivohitra mampanany any amin'ny faritra lavitra andrina sy sary-dalana rehetra any 900 n'ireo voasoratra anarana tao anaty lisy-pifidianana ihany no tafaverina eny amin'ny fokotany amin'izao raha hoan'ny etsy amin'ny fokotany fifidianana 3L boribory-tany faefatra amin'ireo anarana ireo anefa mbola betsaka ireo tsy fahatongombanana hita rehefa tonga manamarina izany eny an-toerana ny olom-pirenena tati-pavaon'ny Zavandriamahefa eo amin'ny sary sy rindran-tsariny tahiriny saika efa voasoratra anarana avokoa ny ankamaroan-dreponina etsy amin'ny fokotany izay fiadanana 3L boribory-tany faefatra raha ny nambaran'ny lehibe ny fokotany hatreto anefa ny antsasa-manila an'ireo anarana nalefa teny amin'ny seni ihany izany no tafaverina eny amin'ny fokotany 50% eo mbola betsaka zany tsy vita any fa ty zany lista vakiroaka fotsiny fa ny karnena raha ny karnena lefanay tany presque efa vita daholo zany ny eto amin'ny 3L de reny alaina manokana fa misy an'ity tapakily ty zany a misy an'ity efa atondro zareo de atao anatin'ny menan'ity le olona misy tapakila kely ty menan'ity le olona ijerevany an'le izy amin'ny manaraka andray mavitrika ihany koa anefa ireo mponina eny an-toerana manamarina ny anarana eny amin'ny fokotany amaro ny tsy fahatomombanana hita toy ny anarana sy ny laraka ara-panondro diso ary ny maro hafa tanan'olombelona manao an'le izy de misy diso ihany misy diso ny anaran'ny olona misy diso ny eo amin'ny numéro akaratra fa tsy tena hoe izy rehetrarehetra zany fa sasasasa vitsivitsy ihany no anan'le izy fanontaniana mipetraka dia ny hoe tena misy fahamatorana ve ny seni manao io asana mpandreketana azy io tomombana tsara ve ilay rindram-baiko nampiasain'ny seni izay efa mampiayay ny ankamaroan'ny mpisehatra politika teto amin'ny firenena manodidina izay vaovao izay hatrany antony mahatonga ny olom-pirenena tsy soratra anarana anaty lisy-pifidianana any amin'ny faritra sy faritany ny ayay amin'ny fanodikidinana ny voka-pifidianana sy ny lisy-pifidianana mazava nefa ny toromarika voaray avy amin'ny filohana tokotsika Madagasikara dia nisoratana anarana sy andrisihana ny olom-pirenena rehetra anatanteraka izany mba hanafana ny firenena anatin'izao krizy izao afitra solondraibe Mano Randriamalala velotaraina ary mametraka ny ayay amin'ny fanavaozana ny lisy-pifidianana ireo olom-pirenena monina sy miasany amin'ny faritra maro manerana nosy maro ireo tsy fahatomombanana tsikaritra any amin'ireo lavitra andrina ka mampalaina ny olona isoratra anarina ho isan'ireo mpifidy anao ny adidy sy isitraka ny zony ao anatin'ny commune Belalona zany misy anay commune Belalona io zany no limitrofo manasatraka Nandapa sy Befandriana Avaratra raha ny zava-misy aloha dia tena diso fanantenana zany ny olona any amin'ny faritra Befandriana any amin'ny commune misy anay io dia ny olona zany mizara roa ny olona ao no miteny hoe zay dia tsisy fiditsoa mihitsy
fa na iza fidina eo a dia tsisy raha miova mahakasika anay. Misy zany olona tena mazoto ndraiky ary mitahaka ny hoe ahoana nafanay fa zavatra izay alatsakay a dia tsy miova satria mandeha be ny siotsio hoe iny miova ampanteanana marapatonga any amin'ny fobe iny miovanao an'izao hoe dia resaka ohatrany koa zany tokony ho asa vahina amin'ny olona any ambanivohitra. Ny ao am-panefy aloha manahirana ihany mieritreritany satria zao asonao izy zany hoe fonte totale nefa zay zao raha nijery tany fokotany anankitelo zao na fanantananay a misy olona efa tsy tokony ao zany fantatro zao le olona hoe efa lasa mifindra izy a dia nefa mbola ao anatin'ilay lisy mpifidianana misy any dikan'izany zany mbola atatahorana le hoe goflena fotsiny le lisy mpifidianana amin'ny nataon'ny seni amin'izao fotoana fa mbola zay anakay fa ny tena aloha be dia be ny tsy voasoratra be dia be ny tsy voasoratra raha nantera n'le mpanoratra nalefa ny seni zany teo amin'ny ray volana teo ihany ny tena commune dia io tsy hitantsio lasa le fokotany no nindraika dia fokotany moa ny olona tsy nanatona fokotany manenjika an'le zavatra fotsiny hoe mba na dia mety mifenofenony fahatanitany. Vonona nefa ireo mpikatroka avy amin'ny antokotriky Madagasikara anarin'izay lesoka mety ahatonga olana maro eto amin'ny firenena izay amin'ny alalan'ny fanarahana ny toromarika efa nomena azy ireo. Midina any amin'ny fokotany tsirairay zany dia miaraka amin'ny olona amin'ny fokotany dia hoentinao izy mijery ny lisy mpifidianana entina tanana mihitsy zareo. Rehefa mandray an-tanana ohatran'izay ny tsirairay dia mety ny olona varimbarina ihany amin'ny asa mandraraha ohatran'izany fa ilay tima mihitsy zany mila mamoa an'ilay tsirairay isa-tokantrano na isam-batan'olona mahitsy tsy ahitanao azy dia hoe andaotsika hiaraka any amin'ny fokotany hijery ny anarantsika hoe tafiditra ao anaty lisy mpifidianana ve sa tsy tafiditra ao anaty lisy mpifidianana. Hiezaka mihitsy zay anivon'ny atao hoe comme team foko team eny anivony fa ifamoro zay a dia fampiantso anao zay tena anao dibe mihitsy ara isaky ny fokotany. Tanjony ireny manosika ireo malagasy maro indrindra ny ao anatin'ny atoko dia ny anarenana ny firenena efa latsaka kady amin'ny alalan'ny famerenana ny filomarika Ravalomanana eo amin'ny fitondrana anarina sy hanome fanantenana ny malagasy indray. Ankoatran'ny paikady sy drafitra efa noraisiny mpikatroka tiky Madagasikara hatr'izay dia mitohatra ny asa fanentanana mahakasika ny lisy mpifidianana. Maro ny aiatsikasitra amin'ny fandraisana ny anara ny olom-pirenena anivon'ny fokotany sy trangana doublon ka nandrisihana ireo mpikatroka anatin'ny antokotiky Madagasikara mba ho mailo ary hanohatra ny fanentanana eny fotony fanadihadiana. Mazava ny toromarika avy amin'ny filohan'ny antokotiky Madagasikara dia ny filomarika Ravalomanana tsy azo idivirana ny fanavaozana tanteraka ny lisy mpifidianana araka ny voafaritra ny lalàna velona. Nidina nefa ny tahan'ny olona voasoratra anatin'ny lisy mpifidianana oharina tamin'ny taona 2024 ary ny faritra Analamanga tena voakasika izany. 7,779 tapitrisa no isan'ny mpifidy tamin'ny 2024 ny enao 7,707 alina seniny tsiray tapitrisa izany raha ny lisitra vonjomaika navoakany seni tamin'ity taona 2024 ity. Isan'ireo faritra be mpifidy indrindra manerana ny nosy akaiky teknôlôjia akaiky kokoa ny loharanom-baovao ka mampametra-panontaniana ny maro. Mila mailo, mila mandray andraikitra ny mpikatroka rehetra manentana ny olona hiditra anatin'ny lisitra ary anamarina ho an'ireo efa navita izany. Hita taratra amin'izany fa misy ny manipulation ny lisitra mpifidy ka ezahana mba tsy misoratana foana ny mpikambana amin'ny antoko-tim sy ireo mpanohana azy. Ireo any amin'ny faritra sasany dia hita fa tena mitombo ny isan'ireo mpifidy kanefa any amin'ny toerana izay tsy misy fanentanana akory any ny tonga dia be dia zay ny ahitana tsara raha manana paikady tsy dia tena milamina ireo. Noho izany ireo voalazy ireo dia tsy maintsy misy fepetra sy andraikitra raisina ary masy tsara ny antony tsy natafiditra ireo olon'ireo zay nilaza fa nisoratra anazy kanefa tsy tafiditra anatin'ny lisitra ka karohina izay natonga izany mila karohina mihitsy izy manao recherche sika takina ihany koa ny anaovana peta-drindrina zay tsy maintsy takina mihitsy zany mila manao ny fanaraha maso any amin'ny senia satria sao dia misy baiky midina avy any azona sao dia misy baiky midina avy any na ihany koa fandalana ny ankitsirano zao ny anaran'ny mpifidy ka ampidina ny isan'ireo mpifidy any amin'ireo faritra rehetra izay everina fa matanjaka ny timony hatramin'izao nefany dia manjavozavo be ny any tsy fantatra hoe roviana vo tena ataony fifidianana
tsy fantatra alevany a hoe tsy fantatra hoe rovina datimarina sy ny zavatra hitrangatsoatsy tsy maintsy ataotsika fantatra le zany zao de zay fantatra aloha ho amafisitsika tsara zay fantatra aloha tsy maintsy ataotsika amasaka tsara anatrehan'ny vahoakampiaradia amitsika ny zavatra misy zany zao am'zao fotoana zao de le hoe le refonte aloha ka raha ohatra nareo mieritreritra fa hoe zay efa mifidy foana hatram'izay tsy izy tsony iny tsy izy tsony le taloha na ny kara-pifidianana na ny listinareo fa tsy maintsy hovaina tanteraka. Ny firaisan-kina ny hery mitaky fahavononana sy fandavatena miaraka ny fanarenana ny firenena. Ny firosoana amin'ny fifidianana madio sy marina, ny fisoratana anarana anaty listim-pifidianana no any lalana azona mamoaka ny Madagasikara sy ny Malagasy amin'izao fasahiranana lalina izao hoy ny filoha Marika Ravalomanana raha ny aona sy ny tafa tamin'ireo mponina monina sy nipetraka amin'ny morontsiraka Morondava tsy ny ambamby ireo mponina nilaza ny manahirana azy ireo amin'ny asa fivelomana isan'andro. Nilaza koa anefa izy ireo fa te handray anjara amin'ny fifidianana saingy tsy manana kara-panondrom-pirenena. Germaine Menjanary, Mathieu Prancy. Sendra nivoaka sy nitsangatsangana teny Amoron-dranomasina ny filoha Marika Ravalomanana no nifandrombany ireo mponina mipetraka ety Morontsiraka eto Morondava. Tsy nisalasala ireo mponina namosaka ny manjoa azy ireo milanao ny firenena hoy izy ireo fa tsy toy izao ny zavatra niainana tamin'ny fotoam-pitondranao. Izao zay tena efa niady mafy vavaka tamin'Andriamanitra mba tsokopaka ny trano fa vetivety kely de ripaka tena iny feno trano daholo tamin'iny fa velasa daholo ty tena feno trano zavagaga hoe ty le trano région hitady tsy misy taty roapolo taona zany zay anaketo roapolo taona sy afolo taona zay ahoana fa elaela avao zay fa le tonga ty hitanareo ty ndray fa ny chinois reto aby zahay tena maro Delestat zao majery. Ahoana wae? Dadapatonga. Delestat zao hatramin'ny maraina efa impiry tapaka. Zao izy zao tapaka tsy mandeha. Avigny aloha. Aika na hoe miaraka dada aika Dada mila mana bonjour amin'ny dada aloha. Avigny. Hello. Ai ai. Hita. Avigny. Izay mpianarato zany mpianarato madinika zany tena problème zany resaka matériel zany satria zahay somary sahiram-bola surtout tamin'ny reny cyclone reny zany de miasahira zany zahay ka fagnampia zany amin'ny resaka harato zany reo miasa aminay satria enanzao zany zay laka raiky zao mandeha rato fiuma zany fo 1 kilomètre zany zay vao mba afaka miaina kanefa azahoan'izay somary enjakenjana de faharoa manaraka zay zany mikasika mitoy lakana ty io zany problemenay raha io zany enjeny forêt zany io lakana io Tsy misy afa-tsy ny fanaovana ny fifidianana sy ny fisoratany rehetra anarana ao anatin'ny listim-pifidianana mba azahoana mifidy no vahaolana hoy ny filoha Marika Ravalomanana. Matahotra minao fotsiny ihany manesa drafitra amin'ny hoavinao sy zay tena Madagasikaratsika ity sorata ao anatin'ny listy ny mifidy ny anaranao mba ahafahanao mifidy ny olona afaka manavitra anao sy ny firenena tsara. Sorata tsy afaka manao ninino amiko nareo raha tsy voasoratra anatin'ny listim-pifidy satria mba ahafahanao mifidy zay olona afaka manavitra anao manavitra anareo zao eny atiny am arore manaraka aromaso Aramaso ny listy ny mpifidy sy ny fandikan-dalàna adiditsika ny mijoro sy ny firenentsika ity ka aoka isika ho sarotiny amin'ny sotram-pifidianana izay atao. Fananana ny fiainana ara-politika sy ny fiainana firenena safidiony politika ampahandresena sy ampahamarinana Te hifidy izahay saingy olana ny karapanondrom-pirenena izay lazay ny eo anivon'ny distrika fa tsy misy intsony hoy ireto malagasy ireto.
karakara-panonja ary anao reny karatra tsisy dia tsisy azonay tao hoe ino no ataonay dia izay no mba fitarainanay na dia hifidy zany zay tsy manana karatra tsy haina hoe ino mahatonga zay distrika mihitsy no tsisy distrika mihitsy no tsisy zahay vezo zany tsy manakaratsy fifidiananay alohan'ny fifidiananay zany manomboka alohan'ny fifidiana toy aleo zany manakaratsy aby vezo aby manodidiny ity amin'ny sisy liaky ity fa ina zany tena mahatonga anareo hoe tsy manana le karatra mahatonga anay tsy manakaratsy zany reny karatsy zany ohatrany raha tsisy koa misy fa ilan'izao vola eo aty amin'ny commune ao ndraha vezo reo zany ta hifidy fampitao tsisy reny karatsy fa ilan'izy vola karatsy misy avao fa le mpiasa le commune mila vola zay vao amen'izeo reo raha misy le karatsy gratuit zany lanin'izao tsy ao après vola raiky reo dia mila vola dia zay vao vanganao karatsy 25 000 firin'izao sary dia mandao 10 arivo zay vao vita karatsinao zay le problème commune Morondava mila mijoro amin'ny fahamarinana isika rehetra ho hiatrany Filomarika Ravalomanana ny rehetra no mila miara-miasa ahafahana mama izao olana mianjady amin'ny malagasy izao mazava ny ay hoy ny Filomarika Ravalomanana dia ny anala izao fahasahiranana mahazo ny firenena izao ao anatin'ny fotoana fohy rehefa manarao manaraka dada dia zay mipetraka amin'ireo trano rehefa anjefa concert visionnaire dia efa zay anjara andraikitra feno ho an'ny antoko politika ny mampandray anjara ireo mpikatrika ao aminy amin'ny fiainam-pirenena anatin'izany isihatry ny fifidianana miroso hatrany ny dingana fanaraha-maso ny lisym-pifidianana ataony antokotika Madagasikara mba ho lisitra madio sy mangarara lavitry ny doublon ny osika sy ireo fanilikiliana ireo olom-pirenena tsy anaty lisitra afitra Solondrabe Simano Randria Malala Fokotany 2020 manerana ny boriboritany eto Antananarivo ny mila raha-maso sy entanina nilatsaka hatramin'ny 420 isanjato ny tany ireo olom-pirenena voasoratra anarina ho an'ny eto Antananarivo raha ny taremarika 730 sy 900 sy 1 alina sy 7 hetsy no mpifidy voasoratra anarina tamin'ny 812 arivo teto Andrenivohitra tsy misy afa-tsy 700 sy 900 sy 1 sy 5 alina sy 5 hetsy amin'ny lisym-pifidianana vonjomaika taorian'ny fanavaozana manontolo ny lisym-pifidianana nandray toromarika mifandraika amin'ny asa miandra araka izany ireo mpikatrika ao anatin'ny atoko avy eto Antananarivo sy ny manodidina rehefa tonga eo amin'ny fokotany zany ny lisym-pifidianana anankiray dia ny fokotany manana devoir mampafantatra ny olona pirenena hoe tonga ato amin'ny fokotany le lisym-pifidianana ary manomboka amin'iny fampahafantarana ataon'ny fokotany iny no manomboka le 20 andro zoan'ny olom-pirenena anaramaso ny anarany ao anatin'izay lisym-pifidianana zay ny fanentanana ny olona andeha anaramaso an'izay anarany ao anaty lisym-pifidianana zay ary fanentanana ny olona amin'ndeha hisoratra anarana ao anaty lisym-pifidianana ary ny lisym-pifidianana na tsy ny anaranao ary dia azonao jerena ao anaty lisym-pifidianana hoe sao dia efa tsy tokony ho tsony le olona mampiahy ihany efa miverinao dia izay ny anrahana n'ireny olona be dehibe reny zany amin'ny 192 fokotany eto Antananarivo renivohitra dia misy olon-tena daholo andeha hanatanteraka an'izay asa zay avy amin'ny antoko politika avy amin'ny antoko timma ny andeha hanatanteraka an'izay fahamailona amin'ny fanatanterahana ny lisym-pifidianana zay ny lalàna no mamaritra fahanjaran'ny antoko politika ary tokony ataony manentana ireo olona ao aminy isan'ny andraikitra lehibe andrasana ary amporisihana ireo antoko politika ny anaramason'ny lisym-pifidianana araka ny fiaonana teo amin'ny senisy ny antokotika Madagasikara ireo timma eo amin'ny fokotanyreo zany ny anao tamtam amin'ny fokotany misy azy hoe tongava eny amin'ny fokotany manaramaso ny anaranao ary tongava eny amin'ny fokotany misoratra anarana raha mbola tsy nisoratra nakana confirmation tany amin'ny seni mihitsy zany hoe azo atao ve sa tsy azo atao na prisika ny seni fa azo atao zany ary ataovy reo olona reo afaka mitety tokantrano ary zay ny toromarika omena azy hoe mitety tokantrano nareo misorganize nareo mitondra ny olona nareo miankeny amin'ny fokotany manaramaso an'izay ary mitondra ny olona hisoratra anarana raha sanatria misy tsy fokotany tsy mety hiara-iasa amin'ny fanoratana ny anarana anaty lisym-pifidianana fanantsiny zay dia manana ekipe juridika ny timma mianana ny avocat manana ny huissier miconstate an'izay fe zay dia iny afaka hoentina mivantana any amin'ny senia ahafahan'ny senia mandray andraikitra feno ho an'le chef fokotany satria afaka mandray andraikitra mahakasika an'izay ny senia ireo rafitra rehetra eo anivon'ny antokotika Madagasikara eto Andrenivohitra toy ny Fokotim, Comtim, Distim miaraka amin'ny Filon Nasionaly atoko ireo solombavambahoaka sy ny birao politika no miara-netany andray ny andraikitra ny rehetra no mila saha mijoro mailo ary vonona araka ny toromarika hatrany
Mijany eo amin'izay vaovao izay ihany tsy tokony ho varimbariana ny olom-pirenena anamarina ny anarany eny anivon'ny fokotany. Mety mahavery zo ny olom-pirenena iray ny tsy fahatomombanana amin'ny mombamomba azy. Lampiseho modely ho an'ireo mponina teny amin'ny fokotany Isy azy Androany ny solombavam-bahoaka Emilien Ramboasalama nanamarina ny anarany tao anaty lisy mpifidianana. Zavandrea Mahefa sy Taiziniana. Tsy nijanona tamin'ny fanentanana fotsiny ihany fa tonga nanamarina ny anarany tao anatin'ny lisy mpifidianana androany ny solombavam-bahoaka Emilien Ramboasalama avofidy tetsy amin'ny boriboritany faefatra. Tsikasitra nandritra izany fa nisy diso ny taona nanaovan'ny karapanondrony. Zavatra iverina fa kely kanefa mety singam-bolo andavany vositra ho ny fanazavany. Raha 1974 zao nanaovana karapanondro nefa 1977 misoratra ao dia raha tsy nijery zany tao dia tsy afaka nifidy satria le 4 ato amin'ny karapanondro tsy mitovy amin'le 7 ao dia very zany mivatoko. Dia sanatr'izany ohatra nireny hoe gadra reny very zo tsy mahazo mifidy ka zay mahatsara ny anamarinana zany ny anarana ao amin'ny bureau-ny fokotany ny anarana anatin'le lisitry ny fifidianana mba hijerena mihitsy hoe ao sa tsy ao hoe. Zava-dehibe ary tokony tsy anao ambany zavatra izany fanaraha-maso ny lisy mpifidianana izany ny olom-pirenena ho ihany ity solombavam-bahoaka ity. Hain-dehibe an'ny fifidianana ny lisitry ny mpifidy ary mahin-dehibe azy zay dia raha tsy ao anatin'io lisy mpifidianana io ianao dia tsy afaka ny fidy, tsy afaka ny membre ny bureau de vote, tsy afaka ny hofidiana ho filoham-pokotany, tsy afaka hofidiana ho solombavam-bahoaka, tsy azo hofidiana ho maire, tsy afaka mandraindraikitra na zany satria zany tsy ao anatin'ny lisy mpifidianana. Ny fifidianana filoham-pirenena dia tsy maintsy misy amin'ity taona ity ka amin'izay no iverenina ny fahefanandray eo amin'ny vahoaka dia amin'izay fotoan'izay no isafidianan'ny vahoaka indray ifidianana izay filoham-pirenena hitondra azy amin'ny 5 taona manaraka ka zay mazava-dehibe hijerena ny anarana ao anaty lisy mpifidy fa tsy mandeha amin'le mahazatra fotsiny zay izy fitenenana. Tsy nijanona tamin'izay fanaraha-maso sy fanentanana ny olom-pirenena izay ihany ny tenany fa nanolo-kevitra sy nanampy ny fokotany ihany koa amin'ny fanaovana peta-drindrina io lisy mpifidianana io mba ho hita ny besiny maro. Efa manana appareil, fa manana appareil tsika fa ny imprimante anaovana an'le photocopie zany tsy manana zay. Ampinina ro satria mba tsara mba hitan'ny olona dia ataontsika photocopie aty amin'ny sibera aty dia nareo mihitsy ny manao azy amin'izay le olona zany mba afaka mijery ao dia tonga dia miraty tsy ao tsy ao sindrindritra amin'izay tena ao anatin'ny lalana tsara tsika raha matofilo tsara sy mety kokoa raha ohatra hoe afisena le izy ary raha malala ny mety manana amin'izao ny raha malala dia ampina amin'izay mba ao anatin'ny lalana tsara tsika. Atsinitsahatra ny nanentana ireo mponina sy ireo olom-pirenena hisoratra anarana sy anamarina izany eny amin'ny fokotany moa ity solombavam-bahoaka ity. Nanomboka ho malalatsinainy 17 aprily ny fotoana nafanana namarina ny anarana anaty lisy mpifidianana eny anivon'ny fokotany. Ankoatran'ny fandehanana eny amin'ny fokotany dia afaka manao izany amin'ny alalan'ny tranokala-mpifandraisana iseny ihany koa ny olom-pirenena. Ho an'ny androany dia maro ny olom-pirenena naneho ny alahelony sy ny fitarainany noho izy ireo tsy tafiditra ao anaty lisitry ny mpifidy na dia navita ny fanoratana anarana teny anivon'ny fokotany aza. Misy azy ireo manana ny sosra manamarina izay fahavitan'ny fanoratana izay kanefa dia tsy tafiditra ao anatin'ny lisitra navoakan'ny seni. Miteraka ayay eo amin'ny olom-pirenena ity fomba fiasan'ny seni ity raha ny fitarainana hita tany anaty tamazotra antserasera. Manano sarotra ihany koa nefa ny mampiditra ny fitarainana na réclamation ao anatin'ny tranokala-mpifandraisany seni. Tsy nahazona vaovao makasika ity tranga ity mihitsy ny avy ao anivon'ny seni raha nanontaniana makasika izany androany. Raha ny loharanom-baovao dia nanatanteraka fivoriana miaraka amin'ireo staff rehetra ny seni androany tontolo andro. Fanamoaka fanambarana mahakasika ny raharaham-pirenena amin'izao ny avy ao anivon'ny KMF ny hoe fanabeazana olom-pirenena no tsindriny ity fikambanana mpanara-maso ny fifidianana ity manokana tao anatin'ny fanambarana ataony fa mifangaro ny lanonam-panjakana sy ny hetsika politika ataony mpitondra fanjakana mitaky ny ampiarana mitovy na nafoanana ny fanambarana mandrary ireo hetsika politika atao ankalamanjana ny KMF ny hoe onjalalaina aranay vomanana sy andry Rakotomalala.
raha ny zava-misy amin'izao fotoan'izao manoloana ireo lanonam-panjakana etseroa dia manamarika ny fikambanana KMF Knoe fa ny abeazana olom-pirenena fa manararoatra amin'ny lafiny maro ny fitondrana ankehitriny. Voalohany, mifangaro ny lanonam-panjakana sy ny hetsika politika. Razoina ny zava-misy, efa fampielezan-kevitra mialohan'ny fotoana no misy amin'izao. Faharoa, mampametra pantaniana amin'ny fandaniana mihoapapana amin'ireny lanonam-panjakana ireny raha mihoatra ny fahasahiranana mianjady amin'ny vahoaka ankehitriny. Tsy mitondra any amin'ny fitoniana izao endrika fanararaotana izao ary voaitsakitsaka tanteraka ny demokrasia. Noho izany, ny KMF Knoe dia mitaky ny fampiarana mitovy na ny fanafanana ny fanambarana ndraiky amin'ny 30 martsa lasa teo izay mandrara ireo hetsika politika atao akany amanjanda ka miverina ny fampiarana ny lalam-pandrenana sy ny lalàna mikasika ny famorim-bahoaka. Namaky bantsilana ny tsy fanaran-dalàna sy ny tsy fanajana ny lalam-panorenana ataon'ny ekipan'ny fitondrana amin'izao ny fandarana miara-manonja androany. Miainga avy any amin'ny fitondrana FUBR mipakatra ny ireo tompon'andraiki-panjakana eny fotony dia samy mampiseho izay tsy fanajana ny lalam-panorenana izay. Ny CENI sy ny HCC tsy ankilany mangina tsy miteny manoloana ireny tranga ireny fanadihadiana. Miariary ny tsy fanarahan-dalàna sy tsy fanajana ny lalam-pandrenana ataon'ny fitondrana amin'izao volana vitsy mialohan'ny fifidianana izao. Efa miroso sahady amin'ny fanaovana fampielezan-kevitra mialohan'ny fotoana ny filoham-pirenena. Nofonana avokoa ireo rafitra manara-maso manokana amin'ny fampanajana lalàna sy ny demokrasia eto Madagasikara. Anisan'izany ny CFM sy ny HCDDED ka manao izay daniny kibon'ny mpitondra. Mangina tsy milobava manoloana ity tsy fanarahan-dalàna ataon'ny filoham-pirenena sy ny ekipan'ity ny CENI sy ny HCC. Ny fikambana mpanara-maso ny fifidianana sy ny firaisamam-pirenena azy ny sintona lakolosy sy momba izay tsy fanajana lalam-pandrenana ataon'ny fitondrana izay. Aizany CENI aizany ny HCC satria nareo manararoatra fa tsy CFM tsy HCDDED tsony iteny anareo. Anao rappel l'ordre anareo efa ny postinareo gouvernemanta. Maro anisaketrehanareo anaovanareo session extraordinaire zao efa misy kevitra hafany tianareo atao. Zay nge mahatonga ny olona hiteny hoe manangana zavatra anankiray raha ohatra ankoatran'izao no fomba fiasan'ity fanjakana ity manaova zavatra anankiray zany nahatonga ny olona miketrika tany ambadika tany gouvernement d'entente nationale d'intermédiaire misy miresaka génie any ambadika any mba ahafahana ho tonga ny amina fifidianana tena mangarahara. Mipakatra any amin'ny ben'ny tanàna sy ny sefokotany izay mpandray baiko ny tsy fanarahan-dalàna ataony avy aty amin'ny fitondrana FUB. Mitady ny fomba rehetra pandaniana filoham-pirenena amperinasa mpanandradia azy. Anisan'izany endrika alabato efa miseho amin'izao fotoana izao. Sady asany mandrokondroko lisy mpifidianana amin'ny fomba hafa amin'ny fasoana makany amin'ny faveran'zareo le président fokotany. Ny mieliminer zay olona tokony hiditra ao anaty lisy mpifidianana no asaina manao propagande akonaka io amin'ny fizarana fitaovana eny vao fokotany eny. De ohatra zay le maniera sy pratika sy baika omena n'ilay ben'ny tanàna. Satria nareo mieritreritra fa manana fahefana de tsy ho refesy manidy de manao zay tianareo atao satria efa ambivotra de ambivotra efa tsy ho tafaverina tsony nareo raha ohatra ka tsy mangala bato raha tsy manery olona. De mieritreritra nareo fa anananareo fa efa lasy vola de zay tianareo atao ataonareo eto miala tsiny. Voaresaka nandritra ny fandarana androany ihany koa ny lahateny mandrangitra adipoky nataon'ny solombavambahoaka IRD lanontany Antsiranana. Tsy mendriky ny antsoina solombavambahoaka ny olona manao toy ireny hoy ny miara-manonja androany. Lafim-baovao hafa tanteraka kosa indray manodidina ny toe-karena avokitika ny fiandrianam-pirenena tamin'ny fanovana ny anarany ary Madagasikara ho Madagascar Airlines. Tsy manana ny maizy azy intsony isika raha eo amin'ny tontolon'ny fitanterana anabakabaka lasa gejain'olombitsy amin'ny ity fitondrana ity sehatra ity. Mampanahy ihany koa ny hoavy ny mpiasan'ny Air Madagascar taloha sy ireo nanana petrabola ny asa tao. Ravarazafimaina sy Taizinena. Fanarenana ny orinasa malagasy Air Madagascar no heverony maro fa nataony mpitondra fanjakana. Ny Uva Airlines tampoka nefa ny anarany ary tsy nisy ny fanampanazavana hafa ankoatr'izay. Mampaneno avindreo mpiasa atao noho izany, izay mahazotsindry ankolaka ihany ny mpahay toe-karena. Marina nefa fa ny 7,700 ny vola miasa atao amin'ny Air Madagascar no an'ny fanjakana malagasy raha n'olo-kafa toy ny mpiasa sy ny orinasa madinika ny petrabola 1,5 isanjato hafa. Karazana mbola manao redressement aloha ny Air Madagascar fa rehefa aoriana izy zany dia mbola hiverina amin'ny Air Madagascar azy ihany. Ay zany le izy karazana fomba natao apitaka fotsiny
anylihana mihitsy zany ny era Madagasikara mba ho lasa ndreto zany a ny fitantanana ny lanitra Madagasikara. Mampalahelo ihany le izy satria era Madagasikara manana tantarany io mantsy azo ambara hoe orinasa tena any malagasy io. Nandikana ary le ministry ny fitaterana tamin'ny fotoan'androny le Matoranjatoelina de mbola nahazo vahana ihany le Madagascar Airlines ohatran'ny lasa politika be le faran'le izy a ka na tsy vitany hoe ny mpiara-miombonantoka ny actionnaire ihany no ametraha-panontaniana fa na le mpiasa tao reo ary de na reo nalefa chômage technique na mihitsy hoe nalefa mihitsy izy zany esorina de mena vola entiny voatrindray amin'ny fiainana na izy tsy maintsy manaraka ny Madagascar Airlines. Matanteraka ihany ary Madagasikara ny farany tsy mbola tao anaty tantarany Madagasikara tao anatin'ny 10 taona zany 3 taona nitondran'ny Orange de Rava ny tanàna Hermad, Vanille, Route Nationale, Vidim-piainana inona sisa antsipotiketo raha ny fenokevitry ny hafa mampalahelo tena mampalahelo ny zava-misy nompotehana tanteraka ilay orinasa mba ariarian'ny Madagasikara ho kosa ny sasany izany mahazo tombontsoa anatin'izao fanovana izao tsy misy intsony identitény Madagasikara tombontsoa olona akaiky mitondra no antony ary ahina ho tafiditra amina resaka politika ny ary Madagasikara ka tsy tafariny intsony. Isan'le tale général Creton Knapsa izay nisy olana tany amin'ny fitoriana azy a de tena tany mora de avy eo izy lasa miasa koa amin'ny Madagascar Airlines io a inona marina zany ny heriny le mpitarika eo amin'ny Madagascar Airlines ka natonga nafahany izy ireo a nandrava zany sy nametraka ho tsy tafarina tsony ny era Madagascar. Inona ny eo ambadika izay a iza no tena manohana zany fotikevitra zany a. Aveo no fahafantaran'izao tontolo izao ny Madagasikara ho Ralson Roger tsy mbola nisy tao anatin'ny 10 taona izany famonoana kompania pirenena izany kejain'ny mpanambola ny toe-carré pirenena no tsabahany la Vanille ny ary Madagasikara mbola andrasana ihany koa izay mety ho anjara ny orinasa Jirama. Vaovao sosialy miaina fahatapahan-jiro lavareny nipona eny Ambolokandrina raikitra ny grevy nipona tena antoerana Omalarivo tsy misy miaina ny fitarainana ho izy ireo kanefa miatra manaina ny zava-misy zavandria mahifasy taiziny. Nidina an-dalambe ary nandoro kodiarana indray ireo mponina tetsy Ambolokandrina omaly alina ary roa andro tsy nisy jiro tena antoerana raha ny fitarainan'ireo mponina. Nanomboka tamin'ny enina sasany arivo de jusqu'à mal de fa nisy zany ny andro Jirama fa hoe occupé tsy mandray zareo tsy mandray de misy hoe tsy anjara andro zareo ndray le ty am'le parti anay zany de zay no tonga ny fokon'olona ny grevy satria tena ndray andro sy ndray alina. Mijanona ho antso anefitra ny fitarainana natao tamin'ny tompona andraikitra ny Jirama asia piarina maro anefa no simba ary indraindray efa miatra manaina ny zava-misy raha ny fitarainana trany. Miandro grevy zany le fitondram-panjakana zany a miandro mamono afo foana fa tsy mbo misy hoe mesure prise zany mba ahafahana mialoha zany hoe vao mitranga izy vao misy tatitra de tokony efa prévoir ianao fa tsy iandrasana le olona grevy. Ao an-trano ao amin'ny tokantrano anankiray nefa misy olona tsy salama, misy voateraka de efa mba nitaraina tamin'le Jirama zany efa betsaka ny antso nefa ohatrany tsy namaly tsy ohatrany tsisy miaina. Tsy vao izao no niaina fahatapahan-jiro lavareny tahaka izao izahay ho retim-ponina eto Ambolokandrina ireto. Itoy araka zany ny etsika fitakina raha mbola minimanao be marenina tsy mamany olana ny Jirama ary raha mbola misy ihany koa ny fahatapahan-jiro lavareny ety an-toerana. Tsy natao andriankinana intsony amin'ny famana ny marary ny vahoaka ny fitondram-panjakana samy miaro ny tena ny sisa ny fianakaviana sy ny santokatrano manoloana ny tsy fandriam-pahalemana misy ihany ny fepetra raisy ny fokontany sy ny komina saingy tsy maharitra izany raha ny fanadihadiana nataony Ravirazafimahenina sy Taiziniana. Tsy ela akory izay no nisy fatiolona vokatry ny fanafian-dahalo ato amin'ny komina Lasora lasibatra tamin'izany ny mpanao irony cash point irony. Zahay amin'izao fotoana izao dia manao an'ilay resaka io sensibilisation satria manakorotana ny saim-bahoaka le izy taorianan'io moa zany dia nisy afomanga mipoaka dia lasa koa zany ny eritreretin'ny olona hoe basy mipoaka le izy dia misy zany namory zay tao anatin'izany ny
gendarmerie pirenena ny polisy pirenena zay eto toerana miaraka amin'ny fokotany miaraka amin'ny quartier mobile miaraka amin'ny commune ijery ifotony hoe ahoana zany aloha ny stratégie ahafahanay manatanteraka an'izany tena zavatra maharitra mihitsy ny eritreretinay satria raha ohatra izy hoe zavatra voizao na hoe zavatra anana dia vitany ny gendarmerie pirenena brigade sy ny police pirenena misy eto aminay fa le zavatra ifampiresahanay zany dia tena maharitra mihitsy ary efa nisy moa izy io teo aloha dia nilamindamina kely dia rehefa nilamina izy dia somary amin'ny filaminana zay dia mipoaka tampoka dia zay zavatra zay ndray zany no jerena hoe tena tsinjo lavitra mihitsy ny eritreretinay. Nanomboka androany no enjahana ny fepetra ny fametrahana tanàna milamina ao anatin'ny commune iray volana ihany anefa izany no miatra ary ovaina atsaraina arakaraka ny zava-misy ireo toeram-pisotroana ny fivezivezena amin'ny alina ary ny fanaovana lanonana manapoaka afomanga moa no nandraisana fepetra manokana. Andraikitra lehibe tena goavana nyraisinay koa eto anivon'ny commune zany dia namoaka didi-pitondrano zahay dia manambara fa tsy azo anapoahana afomanga mandritra ny ray volana aloha ny commune Lasora satria izany zavatra zany dia anisany mampiroro ny sain'ny vahoaka rehefa maheno izy any an-tranony any na amin'ny alina ohatran'izany dia misy bobasy ary dia lasa tsy mampilamina ny sain'ny vahoaka fa roa manaraka an'izany koa dia namafisinay koa zany ny bara rehetra zany dia midy amin'ny sivy zay tsy misy mivoa efa nandraisana efa nalefana ihany ny didi-pitondrana momba an'izany ampitany filaminana rehetra dia manaraka an'izany koa dia ny olona rehetra zay mandeha alina dia tokony hitondra kara-panondra na karamanga ahafantarana andry zareo hoe iza marina ireo olona reo zany rehetrarehetra zany moa dia fandraisana andraikitra mba hisorohana n'ilay olana mety hitranga amin'ilay insécurité zay misy eto amintsika. Nanamafy ny hevitry ny ben'ny tanàna eto Lasora fa olona ivelan'ny commune avokoa ireo dalo mirombo fitaovam-piadiana ireo mponina sasany eo an-toerana indray mifandripaka amin'ny alabotry raha ny fanampy-mba vaovao ray moa dia tratra ireo jolana nafika ireo olona nanao cash point. Pejiny fanatanjahantena dimy volana eo sisa hanonana ny fanjakana malagasy sy ireo atleta io manana andraisana ny lalao nosy mbola baraingo ny fampivondronana ireo atleta malagasy isan-taranja tsy mipetra-potsiny nefa ireo fédération voakasika fa efa miomana amin'ny fanazarantena fanadiadiana. Volana vitsy tsy hatongavan'ny fotoana hanatanteraina ny lalao nosy eto Madagasikara mbola manjavozavo amin'ireo fédération sy ny atleta malagasy ny fahavononan'ny fanjakana Vohibe handray io lalao nosy io na izany na tsy izany efa ao anatin'ny fanomanantena tanteraka ny atleta malagasy toy ny taranja atletisme efa mivonona amin'ny rehetra ny fédération sy ny atleta na eo amin'ny lafiny ara-tsaina izany fa indrindra eo amin'ny lafiny ara-batana dia efa niomana nandritry ny efa taona ny atleta malagasy dia izao moa zany efa akaiky ny fotoana efa nisy ireo atleta eo amin'ny 12 minata io no fa nany any Sine any dia ny eto toerana moa zany zao mbola miandro ny fandaminana avy amin'ny ministera sy ny fitondram-panjakana ny anaovana ny regroupement 520 amin'izao tao zany no atleta ifatenana isolontenan'ny Madagasikara amin'ny CDC de l'Océan fa mety tsy ireo rehetrarehetra ireo fa mety hoe ny 90 na ny 20 no mandray anjara amin'ilay CDC. Ho an'ny taranja lomano indray efa ao anatin'ny fanomanantena ihany koa ny mpilalao misy amin'ireo atleta no efa manao fanazarantena ny ivelany saingy mianto tena olana ny mbola tsy fisian'ny fotodrafitrasa manaraka ny fienitra takiny ny raisam-pirenena anatanteraina io lalao nosy io. Mbola tsy manam-baovao izahay mahakasika ny toerana satria raha iresaka ny bassin isika anaovana jeux des îles dia mazava ho azy fa bassin homologué bassin olympique mo afaka anaovana an'izay fa tsy hoe rehefa bassin dia mety araka izany ny fahafantaranay anazy aloha izany ny ao amin'ny ANSP Floa misy antony anankiroa dia noho izy tsy chauffé raha tsy ahifana dia tamin'ny jeux des îles tamin'ny 2007 no chauffé farany ny bassin antsika atao amin'ny ANS tapaka foana ny toplo manosana zany ho an'ny Analamanga manokana akoatran'izay dia ny norme olympique zao efa 8 plots dia ny bassin antsika nefa mbola 6 plots akoatran'izay dia misy fenitra maromaro ara teknika tsy mahavaly an'izay hoe ahafahantsika manao an'ny jeux des îles zay indrindra moa zany resaka température. Mbola manjavozavo aloha hatreto ny fahavononan'ny fanjakana handray io lalao nosy io mbola tsy voafaritra ny fotoana anaovana ny fampifondronana ireo atleta malagasy handray anjara amin'izany.
manana ny hoavy ny baolina kitra malagasy saingy marobe ireo lesoka mila renina na avy amin'ny mpitantana izany na avy amin'ny mpanazatra tsy tokony lalaovina politika ihany koa ity taranja ity fa avela malalaka amin'ny safidiny ny mpanazatra sy ireo mpilalao. Ravirazafimaina sy Tahiriniana no mitatitra ny andindiny mahakasika izay. Tsy afaka mbola ny fampita amin'ny kluba any ivelany eto Madagasikara amin'ny sehatry ny baolina kitra. Zary fialamboly fotsiny izany ho any ankamaroan'ny tanora fa tsy antonasa ka tsy maintsy ampandeferina amin'ny asa sy ny fianarana. Ny asa tsisy afa-tsy ny fijerevana. Fa misy io zao anankiray io ny 19 misy détection akareo dia tokony isy foana indrindra ny fananam-pirenena eo amin'ny tanora. Ny mpilalao aty amin'ny ekipa firenena amin'izao fotoana izao somary efa mahazoazo taona, somary efa zokinjokiny na tiana na tsy tiana dia tsy maintsy ho avy ny fotoana atonga an'ireo ohatra ny fanivima, izany hoe fanijanona tsy ny lalontsony izy izay misy fetrany foana ny mpilalao baolina kitra dia tian'izao tsika dia tokony efa mijery an'izay zavatra izay. Tsy mitombona ho izany hoe tsisy mpilalao tsara izany eto Madagasikara ary tsy mitombona ny hoe isaky ny province tsisy isaky ny faritra tsisy mpilalao tsara izany fa misy ihany fa be dia be ny zavatra tokony atao, be dia be ny asa tokony atao nefa tsy vitany tsy maninona aloha tenenina hoe izay teknisiana tsy tonga foana ny setra matianina fa mila an'izany rehetra izany dia isika izay ny mbola anisany izany mila manaiky an'izay tsika hoe ny toerana misy antsika amin'izao fotoana izao mbola amateur, mbola olo no misy satria izao ny mpilalao ny antsika mbola mianatra, mbola manana ny asany dia mbola avy miasa izy ndraindray tsy mahazo manao entraînement izy satria misy asa maika tsy maintsy ataony na tsy afaka manao entraînement izy satria mety manao fanadinana satria manao examen. Mampaneno avy ny baolina kitra malagasy raha tsy dia n'izao no mandray fanapahan-kevitra amin'izay mpanazatra hitondra indray ny barian'i Madagasikara ny federasiona. Narisy azy isika tamin'ny kanina ho anty-taona ity zava-dehibe ny fibatana fandresina amin'ireo lalao manaraka tsy averiny laharany eo amin'ny FIFA. Manahoana no avy ny tokony aingakaingana ny fanapahan-kevitry ny federation amiko manokana satria tsy tokony dila an'ity volana avril ity tsika dia mandray fanapahan-kevitra hoe iza no mpanazatra andray an-tanana. Ny antony mila manomana ny ekipa pirenena malagasy. Tsy azo ambanina tsy azo atao ambany zavatra ho ary lalao roa farany ireo fa mbola miankina amin'ny NDB-ny baolina kitra malagasy. Raha sanatria ka mbola double défaite tsika amin'ireo match roa farany ireo manimba tanteraka an'ilay classement FIFA ny barian'i Madagasikara zay. Aza dino fa ny classement FIFA nefa simby io fa lany amin'ny laharana fafolo amin'ny zato tsika mbola fa 420 aloha ty Afrika fa raha sanatrian'izany ka misy double défaite indray mandeha amin'ny match amin'ny andro fa-4 sy andro fa-5 sy fa-9 farany io dia mitotongana tanteraka ny filaharantsika sanatrian'izany lasa iverina anao match de barrage tsika ho amin'ny CAN 2024 anao match de barrage tsika ho an'ny fifanitsanana ho an'ny fiadinany amboara eran-tany 2024 noho izany mandalo fotoatsaratra tokoa ny baolina kitra ankehitriny tsy makivy ireo mpankafy izany anefa misy ireo ray aman-dreny no mampirisika an'izany haniditra kluba na ihany koa manohana azy ireny amin'ny fanapahan-keviny. Folo taona izy dia izy mihitsy no niteny hoe izaho hanao baolina fa samy manao activité daholo ny zanako telo mianadahy ny azy foot ny safidiny. Raha izy aloha izany dia tena hoe izay ny anazy ny faniriny. Nisy fotoana ary manao famoronan-dahatsoratra ireny izy dia ozy izy hoe rehefa tsy sélectionné hanao baolina hono izy dia hanao mpamboly. Amiko aloha izany tokony hajaina foana ny safidiny zaza hoe izay mety aminazy ino no hitany ihany dia mampivelatra azy dia na amin'ny fianarana ary izy tsy sahirana raha hoe tena safidiny fa tsy terena. Eo amin'ny maresaka iraisam-pirenena no lavy ny fitsarana rosianina ny famoahana ny Ivan Gershkovich mpanao gazety amerikanina avy amin'ny Wall Street Journal hoy ny mpisolo vavazy no tanàna amponja ny Rosia nanomboka ny farany volana martsa teo ny tenany izay napangana ho pitsikilo. Honjalanana Raneva Manana sy Andry Rakotomalala. Anisa mampiteraka fifandonana arakevitra eo amin'ny Washington sy Moscou ny ady any Ukraine ka mahatonga ny Rosia manara-maso akaiky ireo teratany Amerikanina. Washington izay manohana ny Kiev manoloana ny fanafiana Rosianina. Anisan'ny naray maso ny mpanao gazety Ivan Gershkovich raika amby 30 taona izay efa nanantanteraka fanadihadiana maro tany Rosia. Voalohany no naseho vahoaka ity farany nandritra ny fitsarana azy androany no fatorana rojo ihany koa ny tenany. Mitohatra amin'ny 7 Mei moa ny fitantana azy amponja vonjy maika ary tsy miova ny loha-pipangana azy.
miady mafy amin'ny anovana ny toerana any amponja nefa ity mpanao gazety ity ary mitady ny fomba rehetra ihany koa anoerana ny filazana fa pitsokilo ary manantena ny fisian'ny fahalalahany asa fanaovan-gazety. Tsy aivina fa mifarany volana martsa teo no samboriny FSP izay misahana ny filaminana rosiana teny mpanaovana ny asany tany Ekaterinburg any Oral ity mpanao gazety ity. Teo pitsikilovana natratrarana azy hoy Kremlin saingy tsy nanome proof ary nosokajina ho tsy ambaratelo mahakasika andrarah. 20 taona tranomaizina ny sazy miandry ity farany no fiampangana mavesatra azy. Tsy mpanao gazety ihany nefa noaray maso ao Rusia fa ao koa ireo mpanao politika manohitra amin'ny fitondrana azy voakasika izany. Maro ireo mpandinika raharaham-pirenena no milaza fa mety ho atakalo amina gadra rosiana ao Washington Ivan Krechovich. Fambairana ahona marina Global News avy hatrany tolo-mazatra no rainao avy hatrany ao arian'izao fampahalalam-baovao izao. Ny horonan-tsary mitondra ny lohateny hoe Drexy kosa no atolotry ny fahitalavitrinao MBS anao amin'ity alina ity. Ny sampana fampahalalam-baovao tombo-kilasy tombo-vavy mametraka ny mandrapitafa ho amin'ny rampiso amin'ny ora mahazatra. Veloma tompoko. Anisa mampiteraka fifandonana araka hevitra eo amin'ny Washington sy Moscou ny ady any Ukraine ka mahatonga ny Russia